Eo amin'ny fanatsarana ny tontolo ny asa tanana kosa indray dia nisy ny fanaovan-tsiny fifanaraha-mpiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny asa tanana sy ny sampandraran'ny ETRA, ny KNAPS, ny banky BNI ary ny fandaranasa fiariana hoentina indrindra manome tombontsoa ireo mpanao asa tanana malagasy. Anisan'ny tombontsoa amin'izany ny fisotrahana fiahiana ara-tsosialy ho an'ireo mpanao asa tanana ireo sy ny fahazoana fampindramam-bola amin'ny tany ambany. Isetraka tombontsoa maro amin'izay ireo mpanao asa tanana malagasy no santarin'androany ny fiaramiasa eo amin'ny ministeran'ny asa tanana sy ny aitao miaraka amin'ny sampandraran'ny ETRA, ny KNAPS, ny banky BNI ary ny fandaranasa fiariana. Efa tamin'ny volana janoary 2023 no natao sony ny fifanaraha-mpiaramiasa. Anisan'ny tombontsoa ho azo amin'izany ny fisotrahana ny fiahiana sosialy avy amin'ny KNAPS, eo ihany koa ny fahazahoana fampindramam-bola avy amin'ny banky BNI izay azahoana tahambany kokoa ary fafana tsy mamerim-bola ao anatin'ny enim-bolana voalohany mba ahafahan'ireo mpanao asa tanana misitraka volan-jaza, vola fisotroan'ny ronono rehefa mijanona miasa izy raha tsy izay elabe, ary koa vola manampy raha tsy sendra misy vohina arakasa. Eo koa ny fandoavana ETRA ny ampo moa zany, zay ny fanarahana mba isy ny atao hoe impôt sintetika mba hoe zakan'ny mpanao asa tanana ilay impôt takila. Ary farany nefa tsy latsa-danja satria tika nandritry ny roa taona tratran'ny coronavirus dia tsy afaka miasa ara-dalàna ny mpanao asa tanana, ka na fanaraka tamin'ny BNI izahay hoe maninona raha mba hamena fampindramam-bola amoraina ny mpanao asa tanana. Ka izy io dia mandritry ny enim-bolana voalohany zany rehefa misitraka an'le izy ny mpanao asa tanana dia tsy handoa ny famerenana azy amin'ny BNI fa afaka enim-bolana zany vao aloha ary 5 isanjatony no sarany andoavana azy aorianan'le enim-bolana. Ireo mpanao asa tanana mikambana anaty fikambanana ary manana ny karatra mamatsiana no hisitraka izany tombontsoa izany. Fikambanana 5 amby 20 no nanaraka ny fanazavana sy ny fampahafantarana momba azy androany atetsy amin'ny ministeran'ny asa tanana sy ny aitao.